Isika Moramanga aloha isaorana Andriamanitra fa tsy dia tratra ny ireny ranobe ireny. Izany hoe misy ihany vitsivitsy, tampon-tanàna misy ihany ny rava trano fa tsy dia tena betsaka. Misy ihany ny aina fohy, misy amin'ny faritra sasany misy telo, efatra, ohatran'izany. Fa amin'ny ankapobeny aloha dia misaotra an'Andriamanitra fa tsy tratran'izay ny tampon-tanàna Moramanga. Na izany na tsy izany moa dia tsy maintsy misy fiantraikany amin'ny vidim-piainana ny faharatsian'ny toetr'andro izay voajanahary dia ny mitovy ihany na ny fiakaran'ny vidin'ny charbon fa izany hoe tsy mitovy amin'ny ny aty an-drenivohitra aloha ilay izy, vidim-bary koa miakatra dia izay izany, izany hoe ny zavatra misy manerana ny nosy izany dia saika miantraika ihany koa. Izay aloha ny zavatra hitako misongadina dia ny resaka ny charbon miakatra, ny vary miakatra, dia eo koa ny faharatsian'ny lalana ilay mankany Ambatondrazaka, misy lalana ratsy be, dia ny lalana mampitohy an'ireny commune ireny an, saika potika daholo ny lalana mankany Mandelaza potika, mankany amin'ny Mahavidiriana Beparasy potika. Ny lalana zany saika simbasimba daholo ry makany Lakato moa tsy lazaina intsony na ny tetezana zany rava ny rano zay zany ny fahavoazana any dia ny ataonay zany zao dia manao manamboatra lakana manampy ny vahoaka zany amin'ny fanaovana lakana faritry Lakato zao misy lakana atao Ambodimanga mampita amin'ny Mangarivotra Beparasy misy lakana amboarina. Satria izay ny ahafahan'olona mivezivezy, mitondra ny vokatra sy mividy ny zavatra ilaina andavanandro. Dia izay ny zava-misy ateraky ny probleman'ny cyclone sy ny rano be. Ohatrohatran'izay izany ny zavatra misy raha amin'ny ao anatin'ny distrikan'i Moramanga.